Hafa vao raiky izay e. Tsy koragna rô na resaka fagnasarana. Tsara tokotry e. Hoy endre, misaora Zagnahary e. Hoy Aba, nagnome Gasikara. Hoy endre, misaora Zagnahary e. Hoy Aba, nagnome Gasikara. Eropa, Afrika, Amerika, Azia, Australie. Mbola hafa ny aty. Ranosy tsy misy otranazy, azafady baba. Manankarena malalaka i Gasikara. Hoy endre, misaora Zagnahary. Hoy Aba, nagnome Gasikara. Hoy endre, misaora Zagnahary. Hoy Aba, nagnome Gasikara. I Gasikara, tsara tsara, ifampiza tsy tamana. I Gasikara, tandremo zana, fanidy misy fara. Karazan-tsakafo na an-tanety na an-dranomasy. Maro ao tsy lany harena an-kibon-tany. Eh, maraina indray ny andro a, dia ato amin'le appartement VIP natorianay zao zahay no misakafo maraina ohatran'le omaly ihany a. Zany hoe misy viennoiserie a, dia misy vary amin'anana sy kitoza, dia misy misafidy moa zany anao hoe œuf sur place, omelette na œuf brouillé fa tsisy naka œuf brouillé tamin'ity maraina ity. Dia ny misy ny zava-pisotro mafana zany hoe na chocolat chaud a, na café na dite. Zay zany safidy dia zareo moa nanafatra zareo ato zany hoe ny zoma, sabotsy sy lahady a no tafiditra amin'ny saran'ny fidirana amin'ny bungalow a na amin'ny appartement ny sakafo maraina. Fa raha ohatra zany nareo hoe alatsinainy, talata, alarobia ka misy nareo mankaty a dia midina ny saran'le bungalow fa sakafo maraina mety hoe commande à la carte nareo na mety hoe mandeha mivoaka kely etsy Arivonimamo etsy an-tsena etsy misakafo maraina. Be dia be koa ny toerana aty tsinona dia zay. Dia andao ary hisakafo indray miaraka aminay. Gasikara, tsara tsara, ifampiza tsy tamana. Gasikara, tandremo zana, fanidy misy fara. Hoy endre, hoy Aba, hoy endre. Ie, zay aloha zany ny tato amin'ny Mon Refuge teto Arivonimamo rehefa mankaty nareo an, de anontanian'olona aiza kay no misy an'ny Antaboaka le lac, de eto akaikin'ny Antaboaka eto no misy an'ny Mon Refuge espace Arivonimamo zany. De tongava aty fa tsara be le toerana sady zareo mbola manitatra amin'izao mbola hiampy ny bungalow aty an, De mbola hiampy ihany koa ny activité aty fa ataon'zareo tsikelikely moa le izy zany fa ny efa misy ato aloha zany de ireny hitanareo tato anatin'ny fandaharana teto ireny de ankasitrahana be dia be an-dry zareo zany an nandray ny ekipan'ny Morning Day. De andeha aloha zay fa mbola andeha ho any an-tsena indray aloha zay zao satria hitady aloha zay fa raha mahita zay de tsara tsy mahita zay ratsy fa normalement misy foana izany bononoka izany fa tsy maintsy mba manandrana an'izany zay aty. De ndao. Tena aventure be ny iainana aty Arivonimamo aty satria nisy fotoana zao zay aho niaina zavatra mahafinaritra be sy falifaly foana sy ny sisa fa amin'izao indray nefa zay dia misedra olana kely satria simba ny fiaranay amin'izao fotoana izao dia nefa zay andeha hisakafo Efa retsy aloha retsy zao ry Christian sy ny tariny e! Ry Zo moa zany mandeha bisky bisikileta fa handeha ho any amin'ny ville any zay hividy bononoka de mandeha tongotra kely aloha zany amin'izao mandra-pahavitan'ny fiara e! Zay ny ataonay zao. Tonga aty amin'ny tsenan'ny Arivonimamo eto moa izany zahay, eny e mbola misy tsy tonga moa izany fa taraiky any amin'ny bisikileta any zareo, nieritreritra ny handeha tongotra izay fa avy eo nandeha bajaj ihany dia eto izay vao tonga saina hoe soa ihany fa nandeha bajaj fa lavitra ihany ilay lalana, ry zareo moa izany efa any alohaloha any fa ndao hanaraka an'zareo any e! Fa tsara aloha ilay toerana tena hoe midadasika be, tsy nampoiziko ohatran'izao ny Arivonimamo tamin'ny voalohany. Fa aika tena be dia be mihitsy ny zavatra aty Arivonimamo aty an, ny tsena mahafinaritra, ny tanàna mahafinaritra, ny rivotra koa madio anatin'izay rehetra izay. Retsy moa izany ry zareo efa retsy ry Mathieu an, ry Christian an, ry Zo an. Fa ry Mika fotsiny mbola miaraka amin'ny any amin'ny bisikileta any moa izany, tena lavitra ilay lalana. Soa ihany ary fa mba nanakevitra hoe andao handeha bajaj. Tena alehanay aty moa izany dia tsena mividy zavatra i Christian sady tsena voan-dalana kely entina mody any Antananarivo an. Hay, zavatra anankiray tsy voateny angamba dia ny mponina ety Arivonimamo tena mahafinaritra be daholo zareo. Zay angamba ny aloha fa andeha hanaraka an zareo any aloha za, hanenjika hetsika dia rehefa avy eo indray. Dia resy ny bononoka eto ny papa. Ary zato ny boribory. Ary zato? Mba andramana e. Ary zato anaovy anaky iza ny hinana? Za mba hanandrana e. Fa antsika anie ary daholo manandrana e. Vidiana fotsiny ilay izy aloha. Nandrana daholo anaovana folo aloha amin'ilay keta amin'ilay keta pouch. Dia etsy amin'ilay raha marina etsy indray tsika ny vidy bononoka. Fa aminao mantsy ito ngeza. Ary ty ohatrinona ty ny bononoka? 500 anaovy anaky efatra. Eh. Izay mety atao e. Mety sa tsy mety, mety. Mety sa tsy mety, mety. Mazava? Mazava. Amin'ny hariva zany vao mamo eto. Hariva vao mamo eto. Arivo an, nareo mbola vitsy kely. Arivo. Arivo. Nareo zao mbola vitsy fa arivo vao mamo. Zay zao no tsirony. Ny amin'ny Iray ozy, efatra ozy. 2000, efatra avy heveriko fa le tsingany iray no 500. Betsaka. Ty 500. Sy atao voan-dalana ho an'ny Dia ketapotsy. tanàna. Ketapotsy efa nividy. Tena manao voadao kely aho. Mampizarazara e. Izay izany. Vita amin'inona izany ny bononoka? Mangahazo. Manioka zany. Manioka. Ah, ataovy tsotra. Ataovy. Mangahazo dia endiaso manioka. Ty dia le ty aloha ny atao aminao. Fa tsy manana. Alaina amin'iny ilay izy. Tonga dia alefa vita nareo dia mifampizara nareo. Tsy asiana sachet. Tsy asiana sachet ve io? Asio, alao asiana sachet. Eh, Arivo ny anazy. Ataovy amin'le tsy inona no omby an'ireto rehetra reto e? Ataovy amin'ilay 400. Arivo ny azy. Ohatrina le tamin'ny anao teo? 2000 ny anazy. 204. 204 ny anazy. Ay. Dia ny anazy 1000. Dia manampy 400 tsika zany Chris. Mbola miampy 400. Merina aminazy any iny dia mamerina 600. Ty misy 400. Ay misy 400. Izay mihitsy ny anaovana azy Ty andrahoana. ty 1000. Vidy ianao. Andrahoana mihitsy asiana Ah? siramamy. Tony, 500 ny sachet. Anaovy 2000. Atambatra. Aloha atambatra amin'ny sisa. Tonga dia efatra zany, tonga dia re bononoka efatra ny tena ho an'ny olona Ambohitrimanjaka. Atambatra a. Ie. Miaraka amin'ny kadoany. Tambatra miaraka amin'ny kadoany. Andrahoana kely izy raha tiana ho tsaratsara kokoa. Andrahoana kely reny. Asiana siramamy. Fa zao izy ve tsy tsara? Tsara io ka. Fa manana kely dia avela siramamy. Mety. Fa ny zavoka. Izay mihitsy fa ilay zavoka zao no ohatran'ny lany a. Fa amin'ny kadoany. Ie. Manao miaraka amin'ny zavoka ny bononoka. Na akondro. Raha voasary. Ah, mbola tsy mbola tsy nihinana kosa aloha. Nareo ihany za manao tony? Taloha nanao fa zao tsy manao tony. Reraka. Iza zany manao an'io? Alaina. Ho anao manamboarana bononoka? Asana mangahazo dia alona. Efa rano dobo spécial mihitsy. Fa tsy hoe dobodobo be fa dobo spécial no andonana an'io. Mieritreritra hoe rano mandeha. Eny e, ohatrany. Lasa any le izy. Lasa Eny any. nge, eto zao le dobo spécial dia ato le loharano. Dia efa adobo koa le loharano dia midina makato le rano a. Dia mivoaka mandeha any. Fa tsy hoe rano atatatra be reny tsy reny. Misy mantsy rano dia rano totozy ny olona fa tsy mitovy. Loharano zany, rano loharano makao anaty dobo spécial le izy zany. Ah, Mety zany raha hoe maka koveta dia lomanao anaty koveta. Tsy mbola nanao aloha. Lasa mandainga be eto miteny hoe ie. Herinandro izy zao. Alona herinandro anatin'ilay dobo spécial. Zay zany zareo ny fanazavany an'ilay izy hoe alona herinandro anaty dobo spécial ny bononoka Asiana lafika le dia asiana lafika le izy. bozaka reny. Asiana lafika bozaka osy. Fa tsy atao anaty fotaka fa zany no tenen'ilay olona tsy mahay hoe atao anaty fotaka. Hoy izy ny olona tsy mahay hoe atao anaty fotaka nefa tsy atao anaty fotaka akory ilay izy fa lafika bozaka dia alona. Bozaka. Ny olona tsy mahay dia tonga izy dia misy indray miteny atao anaty fotaka. Io ve atao anaty fotaka azo hohanina? Tsy azo hohanina io raha atao anaty fotaka lasa marron marron. Eny ary tompoko misaotra indrindra. Yo. Mbola aty an-tsenan'ny Arivonimamo tsika amin'izao fotoana izao fa toerana mitady toerana hisakafoanana zany a dia mihodinkodina kely satria mila safidiana ihany amin'ny resaka ara-pahasalamana sy ny fahadiovan'ny sakafo a dia efa natoron'olona izay hoe aty misy tsara dia mandeha zany tsika izao a ho any amin'izay toerana izay. Tonga aty amin'ny toeram-pisakafoanana izay amin'izao fotoana izao moa izany rehefa avy nividy an'ireny karazan-javatra ireny dia za manokana nala akanjo fa tena tsy nampoiziko hafana aty amin'ity toerana ity, tsy ohatran'ny tary amin'ny Mont Refuge moa izany somary freeze kely izay. Dia akisafidy sakafo moa izany eto a, dia angamba ny henakisoa sy kabaro raha mety azafady. Henakisoa sy kabaro. Ah, ie. Ay, henakisoa sy kabaro. Sy henakisoa sy kabaro zany, zay zany. Zay plat vita dia henakisoa daholo zany. Zay zany fa hisakafo zay. Tafaverina eto amin'ny ville, eto amin'ny Mont Refuge indray izay an. Rehefa avy tany amin'ny ville, avy nisakafo atoandro an, dia avy nanao nividy ketapotsy sy bononoka. Dia hanao fanandramana izay rehefa kelikely fa mbola voky be aho izao dia kamo. Eh, andao amin'izay ary tsika hanandrana an'le ketapotsy sy bononoka. Iza no efa nihinana ity? Za efa nihinana, za efa nihinana foana mihitsy satria za zanak'Itasy a dia mihinana matetika, matetika efa na bononoka na ketapotsy efa nohaniko daholo amin'ny fomba rehetra satria misy misy fotoana izy na hoe andrahoina kely dia ampiana siramamy averina andrahoina mihitsy io dia ampiana siramamy efa nohaniko izay, misy koa efa le ohatr'izao mihitsy izy a no hinananao akondro na hinananao zavoka, efa nohaniko daholo izay fa tsy ho teneniko anareo hoe manahoana na manahoana. Bononoka ny efa nohaniko, bononoka ny efa nohaniko fa le iray mbola tsy nohaniko kosa aloha e, dia ein satria any aminay any ambanivohitra koa feno bononoka dia mitondra foana bebe anay Fa tsy ho teneniko koa ny tsirony. Mbola eto vao ananana. Za aloha mbola tsy nihinana e, za mbola tsy nihinana ny, za mbola tsy nihinana. Brian? Hay, za manokana aloha zao vao mahafantatra hoe mi tena misy zany bononoka zany satria tamin'ny voalohany, tamin'ny taloha rehefa miresaka amin'ny namana aho dia lava efa nihinana bononoka dia inona ary zany bononoka? Mi tena misy ve zany? Dia hay ve tena misy le bononoka dia zao moa zany vao mba hanandrana e. Le ketapotsy aloha tena aleo tsoriko marina fa zao vao nahena zany ketapotsy zany e. Mathieu? Aa le izy ndray efa henoko daholo fa mbola tsy nihinana mihitsy de zay vao zany vao hanandrana efa tsy andriko ery izay hanandramana azy. Ketapotsy. Tsy maninona, tsy maninona samy mihinana. Misy fotoana izy maf- Misy mafana. misy mafana izy ka. Izy aloha zany ohatran'ny hoe mofo mofo gasy fa ny ketapotsy ohatran'ny avy avy amin'ny saonjo. Mangahazo ihany koa ve? Ohatran'ny hoe saonjo. Saonjo. Ohatran'ny hoe keta keta efa ela. Ah, mety zay mihitsy ka, efa zay mihitsy. Ao ary. Ao an. Ty sec. Ah. Esa roa telo. Matsatso. Mamy be ny ahy. Nga? Ko matsatso. Ny anao matsatso. Ketatsatso. Ny vina mamy. Dia mitambatra amin'ny ao anaty. Ny anahy kosa aloha tena mamy tena mamy e. Matsatso be. Matsatso be. Tena matsatso be. Tsisy tsirony. Efa zato izy io. Le amle manaikitra iny an, de ohatran'ny maheno tsirona mamy. De avy eo plus ianao mitsako an, de plus ny hoe matsatso le izy kay. Zay vao nihinana fa. Tsy mampaninana ahy le izy, tsy misy hoe maninona fa za sendra ny natsatso angambany. Sendra ny natsatso. Fa mety le midonako ty no tena tsara. Sa sa tsy midonako tony? Efa tsy maintsy naninako. Tsy maintsy nanino. Boribory iray. Nga tsy zay moa le izy teo? Raha ny sitrapoko, raha sitrapoko dia laniko ny boribory iray fa tena tsy efako le matsatso. Mila rano ty vao. Izy aloha zany manantena azy tena mila énergie kely. Bononoka re zany aho tamin'izao raha ny bononoka. Bononoka. Taloha nisy hira zay hoe alika maty bononoka. Alika maty bononoka. Tena misy izany izy. Zay indray ah. Poropoko. Ary ny olona mihevitra ratsy be fofona eo ny tsera. Ratsy be fofona ve? Ohatran'ny Tiako aloha e. maty fofona eo. Ny ahy moa zany bononoka tena hohanina amin'ny ronono mihitsy izy tamin'izany. Fofona marikivy ohatran'ny hoe ny vinaigrette raha mangahazo vinaigrette ny henoko izao aloha fofona. Tonga dia mba ranona vinaigre ary le rano. Le rano. Ao, nareo moa zany efa nihinana fa zay zany mbola. Ah fa zay hihinana ihany satria za amizay vao hanandrana ny bononokan'ny Itasy. Ao ary a. Ao a. Latsika. Iza, roa, telo. Izy matsatso fa misy arrière goût. Misy arrière goût le izy. Hitanao? Nisy olona niteny anah hoe tony tokony hoe ohatran'ny hoe camembert gasy. Dia nefa tsy camembert gasy ilay izy. Tsy ratsy ilay izy an, fa Matsatso. Fa mety atao ohatran'ilay an'i Zo hoe asiana siramamy dia asiana ronono. Averina andrahoina. Fa tsy maninona. Tsy hoe tsy ma- tsy hoe mampandoa na ohatran'izany an. Fa raha hohanina amin'izao izany izy raha hoe hohanina amin'izao dia dia matsatso e. Hum. Alefaso hoe ohatry ny ahoana ny hevitrareo hoe ohatry ny ahoana any nareo mba miady hevitra any an, izay manaraka ato anaty tambazotra sosialy dia ahoana ny hevitrareo fa ny anah aloha ity nahatsatsotsatso fa averiko andrahoana angambany. Fa tiako ihany ilay izy ka, tsy hoe ratsy. Dia izay ihany koa ny mamarana an'ity fandaharana manokana notontosaina tety Arivonimamo tety, izany hoe ny fampahafantarana zavatra vitsivitsy ety Arivonimamo, fampahafantarana ihany koa ny ny fiainanay nandritra ny fankalazana ny fetin'ny fiverenana fahaleovantena, ny tsikona, ny fanodinana horonantsary, ny fialambolinay tety, sy indrindra indrindra izay omena fankasitrahana lehibe ny Mon Refuge Espace Arivonimamo. Azonareo andehanana izy anaovanareo mariage, anaovana baptême, misy salle kely ao efa notenenina teo na anaovana week end na anaovana vacances satria izay mihitsy ny tanjonay amin'izao izany hoe efa vacances amin'izay efa hanomboka ao vacances misy mbola hanala bac sisa fa efa hisy hiditra vacances nareo dia efa mirary soa anareo rehetra eny sahady izany izay fa ny fanombohana iny izany e! Dia ankasitrahana daholo ny teknisianina rehetra izay niaraka nanatositosy ny fandaharana taminay an, izahay rehetra rehetra reto teto an, dia ianareo rehetra izay mijery foana moa izany Morning Day an, dia manome fotoana anareo amin'ny fandaharana manaraka indray. Veloma!